Kristy fiainantsika no. Kristy fiainantsika isan'andro. Kristy fiainantsika isan'andro. O Jesoa, Izaho avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be. Jaona toko fahafolo andininy fahafolo tapany by. Site web kristifiainantsika point com. Filazantsara. Aiza ianareo? Tonga indray zay mamangy anareo de misaotra anao nampandroso ary de manatrika antsika mandrakariva ny Tompo, mitarika antsika, miteny amintsika ao anatin'ny dinidinika ifanaovantsika. Iraka vavolombelona hatramin'ny faran'ny tany ianao. Iraka vavolombelon'ny Tompo hatramin'ny faran'ny tany ianao, araka ny teniny amin'ny Asan'ny Apostoly toko voalohany andininy fahavalo tapany voalohany hoe, Ary ho vavolombeloko ianareo hatrany amin'ny faran'ny tany. Sao diso hevitra zany tsika fa mieritreritra hoe ny pasitera, ny mopera, ny misionera na ny mpiandry reny ihany no iraky ny Tompo fa ny mino rehetra, ny mino rehetra de iraky ny Tompo araka ny tenin'i Jesoa ao amin'ny Jaona toko fahefatra ambinifolo ny andininy faharoa ambinifolo manao hoe ze mino ahy Ny asa ataoko no ataony koa. Mino an'i Jesoa ianao? Manao ny asany, hirany izany an, ianao. Fomba fitenintsika malagasy ny hoe ny fitediavana mahazaka maniraka. Fa mitady inona ianao? Ny olona rehetra mandrakariva dia mamaly hoe mitady vola. Fa Jesoa nitady sy namonjy ny very, ary tahaka Azy izay mino Azy. Avy tany an-danitra tany Izy no niala, tonga tety ambonin'ny tany, namantana tao an-tranon'omby, nefara hatreny amin'ny hazo fijaliana nitady anao hamonjy anao. Fa ny olombelona dia entin'ny fitadiavam-bola hatrany amin'ny faran'ny tany. Fa ny fitiavan'i Jesoa mahazaka anao, mahatondra anao hatraiza. Fa izay tia an'i Jesoa, ny vavolombelon'ny Tompo, dia mitondra azy hatrany amin'ny faran'ny tany ny fitiavan'ny Tompo. Amin'izay rehetra alehanao dia vavolombelon'ny Tompo ianao, na eo amin'ny toerana mahazatra anao any am-piasana, na mandeha manao fialan-tsasatra any morontsiraka, na manatanteraka adidy amin'ny fahoriana, amin'ny fifaliana, amin'izay rehetra alehanao dia vavolombelon'ny Tompo ianao. Izay rehetra ataonao dia ho fanompoana Azy avokoa, ka ny fiainanao, ny fiteninao, ny fihetsikao, ny fitondran-tenanao, mahay anao anao manontolo dia manambara an'i Jesoa. Ka raha izany no fiainan'ny kristianina rehetra, tsy efa voatory ela hatrany amin'ny faran'ny tany ve ny filazantsara? Mahereza ary an fa mpanefa iraka isan'andro ianao. Hivavaka isika. Jesoa ô mba hanaiky ho irakao avokoa anie ny mino rehetra. Amen. Kristy fiainantsika no. Kristy fiainantsika isan'andro. Kristy fiainantsika isan'andro. O Jesoa, Izaho avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be Jaona toko fahafolo andininy fahafolo tapany by. Site web kristifiainantsika point com. Filazantsara.